Miarahaba antsika rehetra tonga soa eto amin'ny fandaharana émission Totomboanjo. Dia vahinintsika androany moa izany dia i Pasitera. Ka dia miarahaba anao Pasitera. Dia miarahaba antsika rehetra ato an-tokantrano ato koa amin'ity lahady maraina ity manaraka ny izao fandaharana izao. Malaza moa Pasitera eny anelakelan-trano izay alehanao rehetra iny fa toa hoe ianao hono manao lasa artiste amin'izao manao gadona rnb, rap, ahoana Pasitera ny fahamarinan'izany vaovao henonay aty izany? Dia ny olona izany raha zavatra marina tsy inoan'ny olona fa ny lainga ohatr'izany no inoan'ny olona. Ka mandeha fotsiny moa iny Pasitera fa l'habit ne fait pas le moine hozy ny fitenenana an'izay. Zay ô dôy e! Mea Pasitera amin'izany valin-teninao izany fa fanontaniako kely fotsiny hoe iza kay Pasitera mety nanaparitaka an'izany tsaho izany raha lazainao fa hoe tsaho sy lainga fotsiny izany? Fa i Maya niresaka an'izany a! Aleo moa arahantsika kely ny tantaran'i Maya hoe iza marina moa izany Maya izany? Izany ranamana mandihy ato amin-kaviako izany moa izany ny atao hoe Maya. Tsy hiresaka hono izy androany fa handihy fotsiny eto amin'ny plateau. Eny Pasitera, fa tena mafy, mafy taminao angamba izany nataon'i Maya anao izany. Afaka mba anoloran'i Pasitera kely ve izay hoe frista kelina rap a, mba hanindriana ho an'i Maya satria tena mafy mafy kosa aloha zany raha ohatra raha ohatra hozy ianao hoe tsao zany de mba afaka asian'i Pasitera kely frista kely fotsiny ve? Aza afangaro ny Maya sy ny Mayol. Vao manjary miol dia eo anao vao mijery baolina. Na ny mofo baolina ary mety tsy hohaninao intsony an. Ary tena mahay ianao zany Pasitera tena za miaiky ary a fa ahoana moa zany Pasitera raha ohatra hoe misy maka zany fantsinareo zany de alefany any anaty CD any de lasa izy indray nge manam-bola e! Ka raha mivarotra CD izy mikasika anah, raha mandeha be ilay izy an, tsy normal zany, zao nge sahirana nge ny olona, sahirana ny olona amin'izao fotoana izao ka izay azahoam-bola dia atao daholo. Ha zay ngamba ny ela Pasitera fa hifarana eto ny fandaharana de misaotra anao nivahiny teto a, de mba ho hitan'ny televiziona manerana ny nosy de misaotra antsika any tokantrano rehetra rehetra any koa nanaraka tsy tapaka an'ity fandaharana ity. Misaotra veloma e! Isaorana koa ny televiziona namoaka ny resadresakintsika teto. Tsika tato an-tokantrano tato koa isaorana daholo.